Aleo aloha za mba handeha kely amin'izay fa tena efa hariva ny andro. An, tsy manina mihitsy ity fa sady ndry koa anie mbola kely anana hono ny any aminareo mbola somary alavidavitra dia mangingina kely mampalahelo aty ky ndriko. Ok ky an! Zay, babay dia mampamangy any. Veloma ihany toa. Ndry ky tena tianay be mihitsy ndry, tena mahafinaritra anay mihitsy. Zay e! Ok ky an! Za ky tena tsy mahazoazo an'i sipa iny mihitsy a! Tsy. Tena tsy tian-dry iny. Tena tsy haiko mihitsy ky hoe inona tsy itiavako an'iny fa izany misy toetra tena tsy haiko hazavaina zany ao anatiny, na za eto ary nefa tena allergique be anazy mihitsy e! Zany mihitsy e! Hum. Hitan-dry koa zany tena izy iny zany tena misy fotoana izy le miaraka ireny de tena manala baraka an-dry foana. Za koa aloha tena tsy tia an'iny mihitsy aho fa zany hoe mba efa ato an-trano ato dia tsy maintsy. Dia mba tsy maintsy mihatsara velatsihy iny. Za ki tena halako toetra tena marikoriko toetrana mihitsy ki iny iny a! Nandria ary ve tsy mba mahatsikaritra. Azafady. Azafady akia e. Tena mety akia adino aty a. Hay tena adino-dry marina akia ty. Merci. Mazotoa daholo. Ok akia. Eny ary e. Baraka. Tena henjana be koa iny a. Tena baraka tsika. Tena henony daholo ve le resakitsika teo zany e? Ie, henony iny ka. Tena henony iny. Tsy maninona aleo koa henony ihany dia mba tsapany tsara e. Ay, mety koa aloha zay e. Zay.